Mampahazo misaorana azy io andeha lehilahy toy. Ia, popory agny. Zany edy manjary atao azy. Ny amin'igny ndraiky maman-dRaja ty tokony andeha tahoranao eky. Zahay mifagnanagnano traikefa fa tsisy raha tokony hagnanaovan'ny lalahy zany. Sady zahay telo koa moa tragno raiky akao, sarotro be aminazy mihitsy ampitriky lalahanazy agnatin'ny tokantrano misy zahay io akao. Eh na mama mahazo matory fa tsy za ny an-tran'olo amin'ny fianarana tô andeha hagnano adalàgna. Ary za tegna hiezaka hianatra mafy marigny, tsy ambelako za izy koa tsy tafaboaka amin'ny fianarana. Sady tsy evoniky anahy koa ny mame. Tiako hiala amin'ny jalintsika izy zahy. Bon, zay donc handeha rankizy e. 4 heures baka tôbily andeha Antsohihy igny miala ke. Ary zay efa 3 heures, za fa tsy hipody an-tragno agny eky e, hamantagna fogna eky za. Ia e, bon voyage anao agny maman-dRaisa ô. Manakory raka misy tsamotsamoko hanigny amin'ny lalagna? Eh, aminjany ndraiky tegna marigny za tsisy moa. Tsy magnino diniky fa tsy mihinagna jusqu'à Antsohihy. Zany ho ana tsy mety e, tsy mety feky. Le saigninay tsara fagnahy ty mihitsy tegna tsy mahadiniky zany. Alô tô vola, tô vola. Ty mba sakasakafo hely hohanina amin'ny lalagna fa na bekany sy fenao e. Tegna tsara fagnahy marigny ana Léopold e. Tsy vitan'ny zanako zay iantofana fianarana agnatin'ny firy taogno. Ny antofana koa frais-naka aller retour miaraka amin'ny sakafo. Tegna tohizo e, maromaro olo karaha ana. Anao tegna mahazo matoky ana Léopold fa tegna resaka havagna anao e, mboany ray aman-dreninao. Ayayayaya. Karaha ho vaky aby talandoha hananenagna zegny ty hoe. Aza beky miboaka amin'ny ray aman-dreny ke aza beky miboaka agny. Aza beky miboaka agny fa tsy fitsaindray mihitsy hoe manakory fisainana re fô atsia zany karaha tegna dobo e. Dobo atao mihitsy zareo fa tsisy olo agnaty zare. Tegna tsy tiako hendre mihitsy manakory fisain'ny dépense-nakahy tô fa izy koa hendre za mitarimy olo roa be zao. Ha! Tapakeo zalahy e, tapakeo lalagna. Ehe, izy koa zany tadiavinao mahazo matoky anao mô tsisy olo mahay zany. Zay, veloma na Raisa e, veloma koa re Armela. Veloma mama. Ia e, veloma maman-dRaisa. Manao akory amindray moa Léopold école ianarako, anare sy Raisa aby ka fa tafidriky amin'ny université. Ninahy karaha mbola tsy nasiana koragna ry zaho mbola tsy nafidriky nianatra. Ah, alô zalahy anaty ody ampidirika amin'ny sain gaby reo fogna e. Arô mba hita tsara be fa tegna volenta resaka ny fampianarana. Zalahy, raha losoezako moa manafo mikalokalizy amin'ny hôtel de ville eto. Ary zahay mbola reradreraka avy nagnano long cours tamin'ny sambonay taroa tan-dranomasina taroa, mahazo ambo voalagnina jiaby reto mipalabala karaha igny. Ary za niavotra mihitsy amin'ny ry zalahy mpiara-miasa aminahy regny, mahavandy fatintany, amizay fa mifiry zare tsy eto miboaka. Ah bon, ambilama aloha zaho ndy zaho marimarisiny téléphone amin'ny villa reo fa aroa ndignindignesiny ry zalahy. Za zany kony koa raha mbola fanimpaniny fô za avy tagnabon'ny sambo igny. Ya, iny ndraiky mety possible satria antegna zay enim-bolagna tagnaty rano tagny fogna, mety mbola possible fanimpanigny e. Koa, ary tsy ratsy koa vay avy hely igny, ary izy mbola mibolozy. Za rô ana le maty somary taitaifina hono, ary tegna le gonahy marigny. Andraso, otrino marigny moa vola agnaty paosy anahy igny zay? Oh, mbola mampy 7 millions izy indesiky niboaka io. Zay. Iny ahy tsy maintsy andavoako koragna fô lamilamaриky agny. Hehe. Tsy hainy marigny baka manafo mare zany. Ary iny niany koa magneky raha koragniko. He, tsy maintsy mody aminahy agny. Agny izy homagna, agny izy mandry. Maraindraigny izy mody, mbola za koa magnefa taxinazy. Andraso tonga de nitsovoko. Ah, oh la fille e! Azafady edy. Magnatôgnatô baka. Ma, azafady lalahy e. Port kony tsy magnatogno sambo fa sambo magnatogno port e. Ary tegna fitenin'olo avy an-tanàgna anie zany, hiady koragna tony agny. Ia, tsy magnino fa za avy. Bon, karakory, ino moa fandehan-draha va iavy? Eh, avy nianatra zay ingahy ke. Ary natao moa olo avy aiza? Ary fivolagnana anazy zany karaha tsisy valaka amin'ny hinahy zany koa e. Hehe, tovolahy mandry tsara bandinao avy Antsirabe centre ao. Ao le toerana. Ary anah io mbô olo avy aiza koa satria anah io ndreky raha mbô tsy mihety farinesako fiteninah io. Ma, za tô ramose avy Ankery ka district n'Antsohihy. Ah, izy moa zany, hehe, amy capitalin'ny région aho zany e. Ary ino moa raha diana aketo Majunga aketo? Zay tanà io mademoiselle miasa. Za boka vo tonga teto nagnamboatra fasikely de nihodinkodiny teo, za zeo amizay miasa amy sambo. Miaraka amin'ny sambo magnano long cours regny. Enim-bôlagna, dimy vôlagna, an-dranomasina fô. Fa izy ndraiky mitsoaka avy agny, hehe, pomapomoka, matevitevigny pôsy o. Dikan'izany boka raha azoko tsara mety mianatra fogna raha dianao amin'ny tanàgna toy. Ia, mazava ho azy tegna mianatra raha diako aketo. Zah tô te nangala bac tany Tsuita fô tsy afaka de ndesin-dramose aketo. Mbola manohy fianaragna koa zah mangala bac. He! Mbô hafahafa koa ninahy zany mademoiselle sady mianatra no manambady. Anao asiava dinidiniky hely fiainagna tô e. Sady zany fianaragna zany ialahy mademoiselle. Anà moa tsy te hanjary ave zany ramose nà zany ialao akany zany akagny moa tsy mbola olo mianatra koa. Ia, mbola mianatra izy, izy première année amin'ny université, za ndraiky terminale. He he! Za mba mifampitantgna zany. Raha ambarako anà, ialao eh, arahako ragnanà tô ihany. Ok alors lalahy eh, hody za tô fa tragnonay koa moa fa tsy lavitra aketo, sao de hitan'ologno aminay lasa miteraka raha hafa koa. Boss, izy moa fa aketo quartier nay, anao moa mipetraka Mahabibo aketo? Humm, mipetraka atô za eh. Ah, ke manakôry boss ahitako anao am magnaraka satria anà io tegna tiako atao camarade marigny mademoiselle. Eh, am lalagna io fahitavana za satria ake fogna lalagna anakahy tô isan'andro, ary za tô maraigny midriky am 7 maraindraigny. Ok, misaotra anao Base. Ah bon, za fa izy Base, am magnaraka koa zany. Ok. He, tsy maintsy akorontako agny zare zany. He, ezaka e, zare samy mpianatra magnano mpivady ihany. Oay! Sady zany le zalahy zany baka tsy maintsy voa defieky fô zany. Za amin'io efa mikandra, vôla anagnako. Sady amin'izay vôla ma rangaha. He! Ohatrizay ry zalahy regny vao nagnano niboaka. Regny zareo miboaka tsiraikiraiky. Zahavo sorana raiky lahy reo fa karaha kamarao fô. He! Ô Jofa ô, magnino ma zay tena potoro? Ahilagna ny internet amin'ny hotel de ville teto le kely. Atsika tô le mamaza fankalefaka fa samby reraka atsika io. Hehe! Milamina malôha re rolahy, zay hitanare fa hela hela ne re, ary mbol vo tonga fô magnano fa hela ke, fa zay moa mbola somary nihodika kely tato nagnaraka vaiavy zay, ary vaiavy avy am faritra agny zany ambarako are sora, bika, hehe, sans defaut le babè. Ah! Lavabe resaka zegny e! Ohatrino moa vola aminao a? Tsao kena hagnano gony? Aa tsy zegny samby nikandratraka i. Ah marigny zegny baba fa ambaraly am-paosinà kao e! Hum wa! Vola? Ah za nikajikajy avy tagny, tsy latsaka ny 7 millions vola agnatin'ny paosiny manafona regie i! Bon, pare zegny, antsika zay samy misy, antsika zay to andeha am bord aro. Zao zalahy e, koragna tsipitsipiky aminare, anare koa hiôla zah tsy namanareo e! Azoko onogno le te farany tsy eky ratsy izy igny. Ah! La olo Jofa io boka tsy mahay mamo. Efa kofa maso toka hely ty hiola ty. Tsy nombonabika nagnondry vodiny baobab io. Tiako fa milasa anazy igny le baba. Ah! Ialao agny koragna zany fa fa tsisy hôla zany ake. Bon, zao izy e. Zah maraindraigny tegna angaviagna re fa mbô hitahy zah maraindraigny hizaha ragnanare zeo. He! Tsara zah magnambara re zany zalahy e! Hatsaragnan'ologno. Zao za rasikaviko raiky aminareo e! Za tô marandraigny mbola hagnano versement naha am banky ambony agny. Ah za ko karaha zegny koa. Tsy takako zegny aho marandraigny. He ry zalahy reto ko mbô bandy tsy heky. Magnino ma volanareo zany tsy kajiagny antragno akagny. Alefa nehinehy am banky agny ndraiky. Ary mbola hanegny ery. Ezaka eo. Ko vaky tragno manankory? Raha koragniko aminarjo fa mbola hanigny ananavo anah dokodokona ambony latabatra aminareo ao. Vola aminah fa tana hengon-tragno anah iro atôrako aminah karaha ho lefaka fô farany tô eh. Hehe. Za magnambara anah fa i Do, vola anah io misy tanjogno be zany mahatonga ze ataoko magnanio. Mbola hagnanaovako rideau zy, hagnanaovako lafim-pandriagna, hagnanaovako saron'ondagna. Beky hain'olo tsara fô mpanam-bola Jofa ao amizay fotoagna zay. Eh! Voile baba tô. Raha aiza loatra moa Léopold tany himboantsika toy, ka raha tsy mety havy antsika tokony amin'ny tany himboagna ary efa hela nialaintsika tragno zay hoe atsika tô niany ndraiky tsy ho very. Wah zalahy eh! Miaraka aminah ze ndeha very enao. Ologno namanah tokony tegna fa zanatanja magnambara na tsara be eh! Ha laolo eh! Atsika ze hitanah i Bakarmela ofa amborovy fa tsika ndreky andeha agny am Grand Pavois agny. Grand Pavois zegny mô raha mankôry? Anare ko tegna hita fô mbola olo tsara teto marigna ia eh! Marigny nare lakely eh! Grand Pavois zany plazy, tany fitsangitsanganagna tsara be zay. I place volaniko aminare zany agny misy olo mivarotro sijavo, maro feky raha varotogny olo agny. De misy olo mitsangatsangagna fa indrindra baka regny faha pique-nique lundi de Pâques regny. Anare mahita karazagna ologno jiaby ake reo Grand Pavois reo e. Tsara koa ny tanàgna atoy e. Hitanareo igny lalagna hely igny, antsika zay zany mijoso avy ato tonga de efa mahita azy. Eh eh, sambotra anareo Léopold ndraiky Armela ao eh. He bebaka izy koa fa vita fianaragna anare are tsy maintsy mipody eto hagnano fiaignana, hagnano la vie o. Eh, mafy tsaratsara e. Kôfa vakansy Léopold atsika tegna tsy hody e. Fa raha isa fogna alefantsika mody tsika midoko tô fogna. Eh zany koa ndraiky Armela marigny koragnana zany e. Sady eto baka tany manjary tegna tsara agnanaovagna vakansy, sady eto tany fandianako koa. Zay fa ilazako hely nareo akery mantototro fa aza miala ake fa nareo tsy hitako e. Zany za sy Jaovely arô hamantera amin'ny parasolo io malôha ary. Mah! Mbô tsara plage tô Armela oe. Eto zagny mon Grand Pavois malaza be. Ia, tegna aketo Raissa oe. Zay avy ake tsika tegna tonga amin'ny Grand Pavois zany e. Ary maromaro koa sarelaka aketo niany. Tegna fa zatra ranomasina konohana ologno tô e. Ary tsy matatro zare ndreko ny mahita rano manonja be mbola miseky fogna e. Ndesin-drano magnagny ve ampodiny tô koa. Ah! Za boka tsy jorako ny seky hely eroa hely be. Za tsy mahay mijiboky tô niany lôson-drano akagny donc oe tsy hitahita. Ary hita manankory Raissa moa edy be amintsika tô? Anà misy, za fa misy. Ary hanankory eky? Mahamaigitra rô tsika tô niany koa misiky misy tô tsy handeha amy rano rô, atsika andeha amy sisisisiny fogna tsy andeha milaligny. Za ngiahy tsy mahay milomagno. Sao deboka za niany tonga an-drano akagny, maty eky e, tsy hita faty. Ary Léopold igny moa mbola tsy nety nimpody fogna nandeha nividy raha igny. Ehe! Ary za mizaha Léopold rô ndre somary efa farafara e, raha iny ndre boka lahara. Tegna tsy maharaka ko ny mpivarotro sy jiavy reo atô e. Za inga tegna misy raha ivolagniko aminao e. Koragnantsika samy vaiavy fogna edy zany e, zambarambara Léopold de. Ia volagno ngiahy tsy magnino zagny e. Hitanà boka za tamy kamiseria varavagna igny, nisy lalahy zay mpiasan'ny sambo zany izy de nagnano nitiatia za. Zay raha nafangaraharo za edy zany tao e, lalahy lavandilagna be zay. Nasaiko naboakany boky ny vôla tam-pôsônazy. Ambarany raha tatrim-bôla baka zaho tô eka. Zagny eky ngiahy e. Ke nare moa ndraiky tsy tafikoragna hela? Ehe, tsy nivakivakiko lohako ndraiky koragnanazy e. Ary izy nangaha numéro-nahy, za tsisy téléphone. Izy efa teboka nataoko pôtô tamabibo ty satria za nivolagna taminazy eto za lalako mody e. Zay azon'ny pôtô ny jiramanta. Ma! Ana ngiahy tandremo mivadika amy Léopold io satria baka hitako mafy marigny dépense Léopold amintsika roa. Fa hitako ana baka ngiaha ambory lesy ty zahay ro Léopold koa misaraka. Satria baka koa fa misaraka zahay tsy voaposy ny fianaragnanahy satria avy aminahy fogna andehanana atosike manohy fianaragnanahy. Zagny edy baka ngiaha. Ana ngiaha za mampirafy azy e. Aleo ana miaraka aminazy fa aza atakalo vôla e Léopold. Ah, tsy mba azonà honogno ny anategny tsy voaposin'ny papanà igny. Noho ny fitiavan'i Léopold anà. Izy feky za hevitry ny mpisagnana tamin'ny fianaragna. Izy na ze hita fagnaraka jusqu'à tô. Ehe, menimeny anahy ndraiky ho ny Raissa tegna tsy hiaraka amin'ny lalahy mpiasan'ny sambo zany fa za fogna juste mbô mivolagna raha aminahy fogna. Ary eny amin'ny université akagny ngiahy tsy mbô misy olo ambonimbony klasy eky manjengy anahy ia ka. Ah, kô zagny boka ngiahy fa tsy koragnina e. Tsy eky zare jiaby aka lasa eky nanjengy za fa ehe za ngiahy mbola tsy tidriky amin'ny fitiavagna zegny e. Indrindra lalahy zay efa hiboaka dokotera amin-tô. Tegna maty aminahy potiky aminakahy mille morceaux-kony e. Fa izy ngiahy tsy tiako e. Ary oeraoera anazy amin'izay. Ana moa tsy nambady za, za ko fa hiboaka dokotera e. Ary misy vôla ko ana tsy hijaly. Za ngiahy tsy mila lalahy magnanjay karaha hitako boeraoera loatra. Oa ngiahy, ke tsy nidirana raha magnanjany, ana amin'igny ngiahy tsy sôly miaraka aminà. Ana ngiahy mahery andro e, ary tegna misy andro koa. Za tôrako seka tamy Léopold i, niarahako raha ologno miasa amy sambo igny e, sérieux kony izy ambarako anazy ke zany. Ana ngiahy koa fa nôjy lalahy fa hiboaka dokotera zany, ike foeky raha koragnina e. Beka ana tsy mijaly. Hitanà ngiahy, fahaizagna anazy tsy hifindra aminakahy. Ary haiky be izy koa fa lasa dokotera, mbô maro koa vahivy maty aminazy igny. Forcena boka ngiahy izy hagnano mariazy aminà, anà koa tegna tia ny marigny zany tsy maintsy etany enà. Izy koa lalahy amizike ingahy hafa tsy mivaky loha amy mariazy zagny e. Ah! Za kony gaga aminareo reto e! Za ve rô efa regniny les oreilles naka ilany gauche toy avy regny koragna lalahy fogna. Haiky ny vavanareo mitsamotsamoko arivo ity to de haiko hoe ah lalahy koragnesiny vahivy roa reto. Arenare lalahy kony mbô magnanjany ko e, vaiavy fogna raha ko atanare koragna, mameno carnet mbô mametrapetraka reo amy quartier. Ndre tô sy jiavinareo e! Samy mangala raikiraiky aminazy tô fa tsy de magnano le gourmand loatra ty hanigny. Hitanà chérie, misy mpianatra kapoka zany efa hiboaka dokotera de magnano fitiavagna Raissa zany i ologno i aka. Tsy alefaka agny Raissa? Ana tô! Aza midimiditra amizany re sasaka avy ambarako anazy zany, hena tsara be io ry zalahy hiboaka amin'ny université reo, afa haiko plan ndre zay zany, zare hiboaka zany afa hagnano te hahazo vaiavy fô zare de ambelandre nareo, izy koa zalahy re sy sixième année reo reo hum ah afa haiko aby ry zalahy re jiaby, afa saikisaiky vita fiancé aby jiaby, aza miditra amiregny fa ampitandremiko ianareo Raissa oe, na naho be ry mila fô Raissa ndraiky tsy ndraiko tsara be ery zalahy sixième année re tsy manjary iarahagna e. Sady mbola tsy nampagnonofy za koa ny Léopold hiaraka amin'ologno zegny e! Fa raha mameno lôhanakahy keo io Léopold, mba hahavitany fianaragna anakahy, ialany erony mamako mijaly io. Ah ouais, koragnanareo lava loatra ary fipetrahanareo teto efa ela loatra sao de fô nareo lasa fisabody fô. Lôso nareo mandeha miseky maillot de bain sarogno, lany vola foagna zany zany vidy maillot de bain nareo tsisy ty seky amizio. Aza ndesina eto laborosoagna aza vava e. Ndao anareo e, ndao fô eto za miambigny sakisakinareo reto agny fa areo mandeha miseky malôha. Oa Léopold, afa ninday labiera koa ana mbô lera nino nividianana io e? Hehehe, anatô. Heverina fa tsy maila tagnana zaho, tsy mila tagna mangalatra hey. Ke manankory mô tantsika Franco tompony fahavoazagna re karaha tsy de misimisy ny attaque hetsiketsika boka vola am-paosy fogna. Eh, mba fitsinjovagna fiarahamonigny baka ka ty tsika tsy maintsy magnaboaka vôla fogna satria efa andro raiky zay tonga nahatongavan-drazagna io avy tamin'ny lalam-pirenena fahefatra tagny na cercueil mbola tsy vita ary za mizaha olo miari-tory ndreo karaha vitsy zany koa ne problème firetan-tory ty e, raha vao olo mijalijaly tsy vakian'olo loha, tsy fisohan'olo firetan-tory tsy antognon'olo. Nefa koa olo nisinisy ata izy fontry mahagaga. Eh eh, tsy maintsy andray andraikitra antsika ka ty e. Manao akory tsisy vola 10 millions amina akama aloha. Mividy vary fotsy antsika, amonoagna omby lasite akeo, amehezagna hanigny ologno re. De za ndeha ampandrafitra agny hanamboatra cercueil. Fa aiza moa zanaka an'izy malôha? Zany baka. Karaha regniregny koa za nandeha nianatra Majunga ao asa mbô fanahy regny edy. Izy koa vola 10 millions zany ndriky misy an-tragno ka. Hambintsika vidianagna ciment ndriky vato regny. Ya ya, zao izay, zao anaovantsika anazy, vola io tonga de efa ampiasay olo jiaby akao, de mandeha amin'ny chef secteur anao mitsitry soufflet mampahafantatra zava-misy, magnano fitetsem-bahitra zany paika hain'olo fisian'le fahoriagna. Za ndraiky andeha ampandrafitra agny, andeha hanamboatra cercueil zany, de agnantso Léon Paul koa zaho anontany sao de hitahitany agny zanaka mpanasa lamba io. Ke azovy mangara zanaka mpanasa lamba io malôha. Raissa ahaizan'olo zeky. Ah ya, ndao za mpiditra crédit za de agnantso Léon Paul any, matoa izy tonga Majunga agny Léon Paul io mety mifanôjinôjy aminazy agny fogna, mampalahelo, manankory eky zaza zany koa maregny tsy fisian'ny mamany, raharaha eky donko eh, zay, karakaranareo malôha k'efa za hirikarika raha ambelany akagny. Eh, formol kony mbola tsisy, mbola tsy nampidirigny amy hegninazy. Ah zalah! Ary tegna c'est grave raha zany eh! Ya, tsy magnino fa andeha jusqu'à l'hôpital akagny zay hitady ery zalahy mpagnano raha regny. Aiza moa numéro Léon Paul iny teo fa tsy maintsy antsoviko malôha Léon Paul sao de hitany any Raissa zanaka ratompoko vavy mpanasa lamba io. Aiza izy tô ya numéro Léon Paul. Aa misaona tsara mihitsy zany. Raha ino loatra tsy mampandray téléphone le kely igny. Ah allô! Oui ah, akory Angeta? Zao ro eh, misy fanontoniagna hely tiako valianà malôha. Ah, nanakory zany? I hitanao Majunga agny moa Raissa zanaka mpanasa lamba igny? Ya, i Raissa tegna hitako mandalondalo ake fogna fa tsy de matetiky loatra fa izy ndraiky atô. Akory manana akory ozy ka? Ah, misy vaovao ratsy eh. Moa? Raha nanakory? I accident tam lalagna mamany asa avy taiza izy io asa navy ta Majunga tam zanany tagny asa navy taiza de tegna maty tsy tra-drano eh. Mamako? Oa zalah ngiahy tô miraha olo lefaka. Maman'ny vaiavy nivolaniko tegno za, maman'i Raissa. Moa? Hum. De tsara mba fampafantarinao izy fa efa mivôrivôry ato ôlogno jiaby am frais tatory, salasala amizany. Fa tsisy frais andehanana Antsohihy atô izy. Amezo vôla aminao akagny malôha e. Moa? Ratsy eky raha magnanzany agny e. Ya, zay malôha e. Ah ah, ya e. Zay. Raha za zay hilomay l'hôpitaly antsendriky aloha, ampafantatra zare fa mbola tsy vita formaux le fahavoazagna io ao, za avy eo amizay mandeha amin'ny ry zalahy mpandrafitra balita, mandeha am balita zaho e, balita karabo Ambalakida ao, haiko fa malaky be anaovan'izay cercueil zay. Ah zalah, mafraigny eky e, magnankôry eky ray samy tonga antsoy eky eto, babany amin'io efa tsy hainy, mamany amin'io koa mpanasa lamba, mba niantoka izy am fianaragna, jaly tsy jaly, zeo naty zeo ty. Fa manankory moa fa misy lahatra tian-Jagnahary hitondragna izy angamba mahatonga raha jiaby mitranga zay. Oharana nankory Léopold karaha ny foko nahavitagny. I Raissa ô! Ino Raissa? Eh manao ino? Ah, nankory e? Mitady malôha mividy boisson hely malôha giahigiahiny edy zay. Ma somary lavitra ko ny tany hividianagna zagny niany e. Mandehana bajaj fogna e, mandehana bajaj zany. Ia, base e vôla. Tô, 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 ndray 50 000 tô. Atavo roa edy e. Ia. Mandigny anah zay vo homagna edy e. Ia, za hagny tsy hela. Atsika kely regny Léopold karaha tsary migiaka boisson mihinagna mantsagna raha misy ino lah niany anniversaire anjovy. Ha! Fa tsy anniversaire misy raha ato fa efa fahafatesagna mihoapampagna ry mila. Vaovao ratsy mitsy izy io volaniko aminazy eo io. Vaovao ratsy nino Léopold e? Ha! Lakile e! Hay nabaka mamandraisa, mamandraisa le niala tam bord tamitsika tam teo igny. Le nenagna tsisy hanigny hoanigny namezako vôla igny. Ia. Ia. Izy igny zany tegna sarotro magnambara azy fô raha sagny midika fanagnam-bôva fa tsy eke fô accident hoe malera. Nanankory Léopold? Oa, fa izy koa renky aminazy ao za sadaikitra raiky anay asekatra e. Zare mizay miari-tory ninindraisa le manasa le tam bord teto le vaiavy boribory le eh i maman Raissa ô. Ia ô, haiko koa ny maman Raissa ô e. Eh potry io eh. Iada mitsy nagnantso za tegna lôsogno zany eh. Humm moi Léopold raha nanankory loatra eky asa hanankory eky za ankory igny ny Raissa babany efa tsy heny avy eo koa mamany naty koa raharaha ngiahy zany eh. Ke manankory zany? Izy ko vavy tonga de efa ambarantsika azy fô gidragidra kony e! Hum Léopold, aza midriky amizany ena, aza ambara azy, io ko ambara Raissa anie mety tapaka lalan-dra ake koa Raissa io, ary tegna mafana fô izy, hianatra mafy izy igny, hangala jalin-jare sy mamany ndraiky fanasagna lamba io, fa kanefany raha nagnanjany raha ho regniny, lasa hiteraka raha hafa amintsika aketo e! Na izy hianatra Léopold mety halaigny, ambilà fogna tsara filovaigna akagny malôha ny maty mbola ho regniny fogna amindre andro agny. Ah eh, gidragidra ndraiky izy zany eh, mafy aminazy fô gidragidra eh, tegna marigny, satria boka be izy tafaboaka am fianaragna hiregniny kôzy io, izy aminjany dônko mety fanimpanigny heloko eh. Eh eh, izy aminjany ndraiky baka mbô fa tafaboaka am fianaragna mbô fa managna hely diplôme ary afaka mizaha asa koa. Nankôry? Hela edy zah igny moa. Ehe anah ngiah tsy hela. Ary nalako fogna bajajy ndehanao. Apa! Bajajy ny raha forceky ny ambigny zaha. Ao aloha e à table tsika jiaby. Fa za zagny ndre ndreky ary mela karaha tsy à l'aise be ze fô nakah karaha regniko marary humm zah niany raha mbô halany hanigny edy igny karaha misy raha mampalahelo zah tsy haiky ehe tegna tsy capable mintsy za zegny ndreo e. Sao ihany na fa nividy boisson le raiky tegna bien glacé mitsy izy nindesina avy tagny toy. Amboary fogna ny fô fa efa lahatra raha jiaby tsy maintsy misy olo karakara zany fogna marary fô magnanjany. Zay fô minana, minana tsara be fa efa izy zay. Moa za zagny ndre tsy ndraiky agnantso mamy edy moa fa kanefa izy tsisy telephone ndraiky e! Ary numéro-n'olo marikitrikitry azy tsisy aminakahy koa. Zany ngiahy mbola ho agny hagnantso mamanà zany. Aza misy lôhan'zany. Fianaragnanà fogna raha isao diniho. Fa an-tanàgna agny tsisy raha magnino, milamigny tsara zareo akagny. Sady zany tsisy tokony raha andeha hampatahotro anah zany Raissa. Io ka misy olona hoe problème am tanàgna agny. Iadako tsy maintsy magnantso zah tsy ety ambelandreo hoe misy problème mavesatra be ke zare tsy hagnantso pa anah aza matahotra amizany. Ma sady zigny te kony raha menomenonakahy mandeha fogna e, raha mihelagna fô zigny te. He he Raissa ô! Ko mbô hainao ody raha an-tanàgna agny, mety tsy natiligny hanigny nagnanina tsagna araiky tô ie. He he he, mety fa mandindindogno azy dôko n'inona io agny fô. Marary ndraiky ah, tsy ambarazy fô atao akôry e. Izy koa ambarazy mety misy effet aminazy koa, aleo izy atao magnan'igny fô ko fa antegna hain-jagnahary ndraiky tsy hamitaka azy. Wa Léopold a, atsika hariva rô nitsangatsangana am bord hely fa zah zany kony tegna tafiditra kiasa lôha e, nitovy Raissa koa. Niasa lôha ndraiky zah zany am babako karaha ngôma azy zah zany. Sao de nanambady marigny ndraiky iada kony e. He bebiko ampijaliany niny hely keka izy izy. Hay! Haha! Tsy magnino zany ry Milà. Vôla amintsika tsy lany mboe. Atsika neny hariva toy, magnano fiaignana zay farany ho ampampagna lomolomosa ambody taniky amin'ny agidazan'ny fiaignana atantsika. Ary anagny ihany mahita za tsara be io resaka fanagnam-bola. Ho azy Rajofa e! Ino moa ahitantsika amin'ny photo sport io? Azala, tsy mba azonao onogno antsika mivolagna raiky ro fandehan-drano e! Atsika ze mbô mandeha mizahazaha raha, raha tokony vidividigny, raha ilaigny jiaby tonga de efa vitaigny akato amin'ny photo sport. Eh zalahy ry tokony tegna very dia hoe ady koa zalahy lafo raha e, tsy elentsika mandeha amin'ny sisisisiny e. Ô zandry, anare mbô mahaiza mividy raha originaly e ry zalahy ry tokony tsy mbô magnaraka lamodin-draha e! Sistema, tô vaiavy nagnano photo zah tamin'ny andro araiky, mianatra amin'ny Saint Gab izy tô zay, hehe. Eh! Iza detourner mangiahy tô? Zaza mpiantrako ry zio e! Tsy vogno ankalefaka nge zay tanà efa vogno angala vady. Tsara ho ena tsara be zany Stefano. Andraso izy araky. Heky aminah Joe fa za ela fa nah tegna rotsafanena niany e! Hay! Za tsy ela nge he zy raha taomiko andeha amintsika toy. Eh! Eh! Armela! Armela! Oa! Bozo avec la olo mahay zah zany e! Mpiasa sambo igny e! Ha! Akory moa na zany? Oa! Zy Mona! Ke karakôry e! Ha! Ana Armela mafy lôha! Zah natana pôtô tamin'ny andro araiky igny, za ze tô mandiky nandigny anah eto am photo sport eto. Handigny zah amin'ino Mona lalahy e! Ary zah kony efa nivolagna taminah fa zah manambady e! Mbola ino koa? Dikan'izany rô ny amintsika roa tsy possible e! Hehe, zao raha ambarako anah Armela o! Matoa misy raha impossible, tsy lavidavitry akà koa raha possible. Salasala amle hoe misy problème, magnaraka avy afara koa ny solution. Hehe, tsaratsara amintsika ao na mifagnamboatra fogna. Zao izy Armela o, amboariko raha momba anah io. Tanjognonao am fianaragna anah io kamo tsy fiadanagna, rendez vous mpagnarivo. Aoka hazava tsara. Ary ambarako anah tsara be. Tovovavin'i Majunga aketo kôfa maharegny mpiasan'ny sambo hehe tsy maharay langin-tsembo tegna tsy heno tovovavy nentsoihy marigny fandehan'ny mpiasan'ny sambo zany dikan'izany atô tegna tompony resaka vôla ary vôla maha rangahy drala maha ndaty be. Ao ô, mahamarika anah ndaty be ody, ame amboary hely 10 000 za. Azalahy, 10 000? Hehe, 10 000 zany fois dix, zaho anambarako anah tegna tsisy zany 10 000 zany fô. Tô tonga de donga ny roy aligny izy ameke anah tô ihany. Bon, tonga de tantaraiko a! Ino koa ankoatran'izay raha ilainà? Eh, misaotra vôla fa eky Jôfa ô! Ya, justement, aleo boka tsika andeha amin'ny namako reo de mbô presenteko amin-jare anah ô! De tiako hain-jare hoe tô ragnanjare vaovao. Humm, azo atao koragna edy raha magnanjany fangala-baraka zaho e! Zay tanàko ndrô tsy ankalefaka e! Tegna tsy ankalefaka, tsara ho enah zany. Ary izy koa milamigna edy koragnantsika, anah ze magnaraka zaho mody. Aminay hoany, agny homagna agny mandry. Anao mody maraindraigny igny, he, moi je paie les frais de bajaj eh. An lalahy eh, tsy hela zaho tô mikoragna aminareo agny fa ko ela loatra mampisy olagna eh. Eh tsy hela zany. Ery zalahy reo mba tiako mahita anah fogna defa vita. Bon, zao zalahy eh, izy hantony diao andehanagna aminareo tô. En présentation balao baka. Tô zany ragnanareo vaovao ary tegna fa amin'ny fomba ofisialy eh. Ary mialà agnarany. Anjely izy hitanareo i, navarika avy tan-dagnitra avy tagny. Hehe, mbola vo avy. Ke zao koa izy ary mialà. Tô raiky laha sôran'i Cameron tô ny Faidou. De araiky lahy tô sôran'i Gôgolahy tô iny i Stefano. Ha! Karaha anay vao maika nangala baraka zahay ndraiky Jofaro. Anao amin'io mora amboa tsara. Sôra karaha sôran'ny akomba e! Za sombotro tsy hafa, misakosako magnan'io. Eh eh, faly mahafantatra reo aby zaho namako aby e. Ya, iny malôha fandehan'ny présentation. Zay hitanay ery Melao samy mpiasan'ny sambo. Dikan'izany, samy manam-bôla. Fô ry zalahy reny ndraiky tsy madigny fanagnam-bôlanà satria za sefosefon-jare ka. Zao izy ery Melao e! Anà moa milaza meky hozy anà teo. Za tsy de mikabary raha maro. Izy koa tianà ho avotro amin'ny fiaignana toy, he, huit heures maraindraigny zaho mandigny anao eto amin'ny photo sport eto. Ke anà ze ameky lalagna, na zany na tsy zany ndraiky anao tsy ameky mandeha maigny agny, ameky anà tô vôla rehitsy tô. Izy tô tsy vidin'ino tsy vidin'ino e! Tegna foky amegny anà izy tô. Mbô tegna vôla tsara be ndraiky izy tô, tsy vôla sandoko. He! Za hitanà tsy malfaitera, tsy dahalo, tsy mpagnano vôla sandoko zany. Vôla ny asan'ny ngovo anà. Afa nazavaiko aminà ny asanà he! Mpiasan'ny sambo zany misaoma vôla ho zaho. Ia, misaotra betsaka Basijofa fô za 8 heures zany ndraiky tsy maintsy haveko eto ry za fa tsy havandy aky. Bon, ok basy zany e! Ia, za fa izy e! Huh! Tsy gagno lefa! 500 000 nariagna fagnako rô ninao Jofa hoe igny zay mambarana hipody eky. Oa zalahy e! Igny na mipody na tsy mipody fa tsy rarahako eky zany ary tsy aferanare. 500 000 zany mitovy raha famolomako motro fogna. Ke dikan'izany maivagna aminahy zany mitady 500 000 zany. Indray maneligny fô kô nandraha rano. Ya, tsy magnino ndraiky, marigny zegny Jofa ô! Zany tsy dikany amintsika 500 000 zany. Ho zaho ndraiky Jofa hoe, pare tsara manangana vady ndraiky rô. Ô baba, raha fa nandaniako vola 500 000 zany, tegna fa nieritreretiko mihitsy igny vaiavy tegna gonà ary tiako, magneva an-tokantragno anah. Tanjognonah zeo amizigny, izy koa fa hazoko, atsika mandeha mikorokorotoko agnaty rano agny, izy miambin-tragno. Mbola aminy baka raha an-tragno le baba. He, izy edy zegny edy e! Ampidira lalahy baka akagny an-tragnonao a! Any amin'ny domaka akagny anaty ranomasina agny. Hehe, zany raha tsy possible raha volagninah zany Stephano e! Zay hitanah tegna bandy matoky valera, izy koa tsy mpiasan'ny sambo, zany edy rô karaha raha defier zah e! Ary tsisy raha tsy ampy aminazy, hampy vôla, hampy raha jiaby e! Marigna asa aloha koa na za zany mandiniky fanagnam-bôlan'ny lalahy igny e, fitsapam-pagnahan-tegna eky raha magnan'io anao e, asa raha izaho ndeha himboarike amizigny, ka raha tsy mety aminahy ndraiky satria za fa manambady. Nefa ndraiky ho anahy ologno igny mitady vôla, fa Léopold mbola velomin'ny ray aman-dreniny. Hum, haligny ho ana mitondra fisainagna e, mblema aloha ho andry. Oa Léopold, raha ino moa raha nandalo ô? Ary melà moa raha losogneza, ka raha nandriky lasa nandokontsika raha tsary fatanà raha niany e. Ya, i tegna hitako mba gaga koa anie zah tompony volagninah zany Raissa ô. Zany zah mpiloty tanà zay to izy tokony olo ravagna tam 9 fa mbola zah ravagna am tamin'ny 12 koa zany tsy nahita izy teo ataoko karakory ma zany zah olo te hihinagna zah tsy maintsy nahandro fogna zany nahitana zah io. Sao de fogna mbô regninah koa tany nimboanay. Asa daoko misy namanareo vaovao koa eto Majunga eto? Moi? Ny amin'igny aloha Léopold tegna tsisy raha haiko eh. Ya, zao fo ke anaovantsika azy Raissa hoe, tohizana aloky ny natako tô ihany, de za aminjay andeha agnarakaraka izy amin'ny école-ndreo agny. Amin'ny école-njareo amin'izay kony tegna fa tsisy ologno eh. Zay boka le mahagaga aminazy tô Raissa, tsy possible mihitsy ary melah olo ravagna am 9 hatramizay efa midi firy tsy te havy izy, tsy tsy maintsy iarahagny agny. Raha ohatra moa zany izy sagnatra karaha koragna hoe ah accident hoe tsy maintsy hita am lalagna, fa ko raha ohatra izy Nandeha an-tany hafa, eo eky hoe maharegny azy. Sao dia ndraiky mbô nandeha ny cinquième village akagny izy Léopold e, tsy andeha rahanao akagny izy? Hitanao Raissa o, izy koa resaka fisaigna am village zany, izy koa raha ohatra hoe nisy fahavoazagna edy tagny, izy tsy maintsy malaza fogna, izy tsy maintsy mahoraka am tanàgna tô eto, fa matoa izy jusque amizay mbola tsisy zany, dikan'izany izy tsy akagny, sady matsagna jiaby ty agny ino agny. Zay fô koragnantsika lava loatra fô lôzako anao e, tohizo edy loky io edy e, zay i ranorano regny le voka fô fa lany rano akà regny. Sao dia nandeha nagnaraka lalahy mpiasan'ny sambo igny marigny ary Melaho e? Igny baka raha matetiky fo koragnasany aminakahy akeo, sao azon'ny fakam-pagnahy feky nitanterahany feky raha igny. Eh! Eto eky tegna ifatesako e! Potika hatramin'ny fianagnanakahy kony e! Tegna tsy takako le tanjogno hirika hatrizay e! Fa raha nahagaga zasike io, karaha ratsy nofinakahy nankaligny ze. Asa mbô zao ve ny fianakaviagnanay izy nalevin-jareo igny? Tegna nahagaga zah koa izy igny. Oy zalah! Tegna fa nifody zalah vavahady ny école ny rery mialao eh! Raha nagneza loatra zanak'ologno igny. Andraso andeha villa zegny e, tonga de hodiko jusque am bord agny feky niafarany. Fa izy koa raha ôhatra tsy hitako io de milalagna jiaby imboako io. Ah tsisy hevitra e, aleo mitampody am tragno feky fô tsy possible. Sao de lah sagnatria kabary nandapitsa am lalahy e! Nefa ndreky karaha tsy ho vita satria antegna zala olo miantoko fianaragna anazy, olo mba atao hoe tiany edy antegna edy mô andivadihany. Ah tsy possible ndreky fô antegna tsy maintsy managna ahiahiahy foky. Iza lah koa saiky ny ermela hoity nandeha am lalahy zany? Ha! Alahelonakahy tegna tsy zakany rekireky mbôny zare fianakaviagna raiky tsy mahazaka azy e! Bon, aza mihafahafa anao Armela o, ato ny tragno e! He, ena marigny moa tragnon'ny tovolahy tsy manambady zany kay somary mbola sosotsositra, ato ny tragno e! Ya, karakaraha zay neragna oe! Zay efa mpandeha ato, mitovy tragnonay jiaby zegny. Ehe, tegna tsy hafahafa de amin'izany e, satria moa fa hita tragnonare tô, zah tô ave ndraiky tsy maintsy mody e! Ya, ehe, tsy magnino ndraiky anah na de mbola hihody, fa na de zany na tsy zany, tsy maintsy vitaintsika niany satria aza hitanah olo mafana fo ny raha. Vitaintsika niany ny mombamomba ny raharaha jiaby. Sa manakory? Sa mbola andehanagna amin'ny ray aman-dreninao agny Antsohihy? Ehe, na tsy mandeha akagny ndraiky Jofa fa afa hagnano mariazy agny zay vao tsika mijotso amin-jareo agny. Na zany na tsy zany ndraiky, za tokony amena tampi-maso hely e! Bon, za tsy mikabary raha maro ary Mela oe. Hitanà regny raha mitakotakotro ambony latabatra regny, mikajy raha agnatin'izy io akao. Tonga dia aza mihafahafa alà fa misy raha akao. Avake koa, isaky hely aminay. Fonoa vôla zoa satria vôla fô boka raha agnatin'ny zoa ka aoka tsara hazava aminao. Fonoa etriky ny feno ny sakinà io ndesinao fa tandremo edy atao misy le miboiboiky misy miboaka tapany e, mila feno tsara be fa sode fô raven'olo. Humm mbô marigny ndraiky raha volagninà zany mô? Andraso ndraiky isavaiky raha milombolomboko ambonin'ny latabatra reto. Humm ary tegna feno vôla ho anao e! Kay finoagna tô saka hely aminahy tô? Ia, isaky hely aminahy io edy e! Fa tsy le isaky be fatanakahe i. Lasa geda loatra baka, amin'ny magnaraka koa tsika mameno i. Ary za basy efa nentsentsegna edy akato agnatin'ny saky hely tô e! Afariato edy baka. Ary anao iragna sauvé o! Ary anah tsisy adversaire zegny sady anah ve laloha no hitako nindesiny tato. Matokoisa fa tsy maintsy lasa fianakaviagna tsika zeto e. Mana ny ainako baka nitondra sac hely be tô e! Ko haiko hagnatô ja nitondra sac nahy raiky gedagedaka azy e! Hehe, afa i anjara sy lahatra ry Mela ô! Eky be na ze ko nampiomaniko tsy efa nindesako gôny lasy tegny. Bon, feno izy ndray ary Mela oe! Somary afodio dy fermeture anao io ka sao dia tsy mifôdy fogna. Ma, afa raharahako no anaha moa diso tô ndre oe! Ao, nifôdy diso tô ndry. Zay, lanin'igny e, igny. Bon, tô taratasy tô tiako soniavinà eto ambany aketo, marika anà vognogno tsara hanambady za. Oala, zany lah raha mbô fatandraky. Tsy mbô kilan'ny ray aman-dreny antsika misigna taratasy tô mô. Ke atantsika samby aketo fogna. Oa zalah, atsika koa ny ary mila olo fa samby gede, afa mahaleo tegna, ary haiky be ray aman-dreninà maharegny tô tsy maintsy magneky satria vôla maha rangahy ho zah drala maha ndaty be. Tô le kôma rô lahy tô vavolombelogno amin'izany. Ya, soniavo iragna oe, vitany nare, zah kôma maragna azy. Ia, marigny ndraiky ho anah zany. Andraso ary fa atako ny nakaha. Ody baka na i. Mbô tiako ho hay hoe manomboka firiagna amizegny ianao mibidôko aminaha atô. Marandraigny zah fa mipody tody miaraka am entagna anakahy jiaby. Bon, zegny baka tegna tiako aminazy. Ya, ary izy tonga de sarahagny lakile tô eh. Tô hagny tonga de magnaraka anah sao de fô zah maraindraigny zany tsy takatra anao akeo. Aza mihafahafa mirikarika am resaka tambagna jiaby. Ok mazava zany. Za fandalo eh. Ok serie izy tô ato mô raha tsisy bisous hely. Ambadika avril malôha araiky zany eh. Pojo fa tonga de efa namezanay lakile ody reo volanareo losogno eh. Hehe ozy izy anao zay hitanay matomboko talandoha bandy mi-calcul zay hitanay heverina fa lakile nahagny moa izy nameky azy igny ary akato tsy ialialako zany amaregny lakile ry WC ko ndro izy namezako azy igny tsara hainà zany e. Igny mbola karazagna fitsapam-pagnahy fô sao de anaovany tampody foha ake eo izy mikotrokotro lakile i hehe godaniky izy. Ataovy sérieux lakile ny WC zigny mahery andro ingahy toy. Lakile ny WC namesako azy igny. Anah mihevitry zah tegna gagno donto donc izy koa agnome lakile ho azy eh. Volanah jiaby akato. Agnarany edy kô nirô heky am vaiavy igny eh. Na tany pitrahany tsy heky, sôrany fianakaviagna tsy heky, babany ndraiky mamany. K'aiza ho aiza zah ndeha hitoko olo magnanjany. Na hery anabaviko ingahy tsy miditra an-tragno anahy ke zah ndeha hitoko olo magnan'igny. Keo zah dy baba. Tena tiana tsara be moa zigny. Fagnontaniagna anah koa boka mbô tsy haiky. Tsy vao sambany anie tsika nagnano raha nagnan'igny e. Izy koa fa helahela izy, atsipy, soafigna hafa koa. Aa hehe, ambarako raha tany tagnako nena amin'io e. Aba, mbola tsindriky zey. Mbola karazagna lavage de cerveau fô vôla regny. Fiaignana mbola manjary be zany mô. Heverina fa hitarika any ka ny gagno, hivoafehifehy am tokantragno zany. Mbola tsy agny rô lalagna Stefano eh. Mbô zôviko moa niditra igny eh? Ehe, zah fa tsy tô hiato ngiaha. Oa ry elah, raha taiza loatra. Saiky nangy tsy nody nantsagna tato, andro efa harivariva be tô zay vao nanody. Ma! Alahelon'i Léopold akagny zay kony tegna grave eh! Izy niany kony tsaiky nandeha nianatra fa izy tsy nandeha, azon'izy niasa lôha loatra igny, nandeha am bord eo akagny izy nangala tsikotsiko hely. Zao izy raisa hoe, tonga de tsoriko aminareo fogna hikoragna fa. Za tô fandeha nambady azy keo e. Ary taratasy jiaby efa vita be. Ary kô depense Léopold jiaby zany mbola voahefa kosike zany. Tô misy vola 400 apetrako ake amezo azy. Ke magnino moa izy ko mbo mbesana hely igny tsara hanavy direct fa handeha koa. Hum za tô tsy handany rôra aminazy akeo e, za fandeha fa tsy mila handigny azy. Fa nare roa feky mifanambadiana fa za fandeha e. Afaka miaraka angianare roa raisa. Fa ny roa malôha tegna tsy hanjary e. Sady enà koa moa tsisy olo iarahagna, ave anà tsy olo ratsy koa, sady izy olo miantoko fianaragna anà. Manjary be zany, mety anareo koa mifanambady. Oa ry Mela ô! Namagna ko nandraisako ry roa ela jiaby igne, ke tsy mety aminay roa ndy hiaraka e, anà tegna ny lafiko vity mipodiana e, azo mandeha. Mbô zahavo mikasiky fianaragna anakahy ze enà ko mandeha. Lasa Potiky mintsy avenir anakaha. Hum za toa tsy mahay zany raisa oe, koa fa tsy tena potipotiky fianaragna anah, miaraha re roa. Ok laolo e, za fandefa fa tsisy lamba anah keke o fa hentiko mizoho za tô entigna anakahy jiaby. Ave ambarao azy koa ny marigny, losy nanambady oa izy e fa tsisy raha ilany anao eky, aza vonivony azy koragna nataoko jiaby tamina teo igny. Armela, tsy henogny nanandriky raha atanao i. Todin'ingahy tegna tsy ho zakanao eh. Tsy haiko eky ngiahy eh. Atsika olombelogno tokony ambony tany eo te, na magnano raha manjary enà na magnano raha tsy manjary, tsy maintsy maty fô rendez-vous tsika toa mbola mifaty fô. Ary antony ianarantsika tokony raisa ho be ka hahay raha hanam-bola, mpagnarivo zany, ary kô vola amy tragnon'i lalahinah toy agny, miasa samy baka izy a! Maro ne! Afata mosoarako ne, ambony latabatra jiaby efa mipetrapetraka. Zahavo fogna sakamay Helena tô, mibohiky izy tô ndre am vola e. 400 nameko Léopold mbola tsy hita ne bus tô ndry. Tô de fogna na miahiahy am fiaignananao aketo, ameko 200 na tsy mampagnino zah zany namako. Tô ngiah fa aza anagna alahelo zaho e, tsara eky ny fiarahagnantsika igny fa afa tô donc ny anjara sy lahatra. Ia ngiah e! Anà boka ingahy tompom-batagna, za tsy afaka hibaiko anao amizay raha tianao ata. De mareta tokatragno sambatra ingahy a! Ia, magnanjany koa boka za aminare, mareta tokatragno sambatra resy Léopold no hantrokôkôho am vadiagna. Eh eh, Léopold igny izy ko mbô tia za edy, tsy magnino, tanterahiko fô hanambadiazagna, fa za koa ndraiky tsy managna eritreritry hiaraka aminazy ary izy eky be tsy magnanjagny koa. Fa noho ny alahelonazy aminay mijaly, zagny nagnampiany zaha. Fa tsisy resaka fitiavagna velively aby. Zay nge he, ka raha lany fotoagna aminao eto zah na henah raha nikoragnina zany, ary zah tony ako takany aketo he be mo tsy tafiboaka akato. Mbô magnankôry eky fomba ivolagnako raha toy niany amin'i Léopold? Ah, tsy ndraiky hampisy problème ndraiky izy toa niany ko ivolagniko aminazy. Ary efa roa taogno lasa zay nandehanan'i Armela. Ary Léopold izy ko mampiditra vahivavy hafa akato. Eh, eo eky zaha toravana e. Satria bôka vahivavy ampidiriny ake tsy ho namako aby. Ary isan'andro Léopold magnontany Armela fogna. Tsary nandalo te Armela hozy izy. Hum, aleo fôsako e, sao dia fô za tany loha araiky hiaraka aminazy baka. Ary raha azoko honogno tato ho ato. Léopold tegna migiaka toaka mafy. Ary raha mitoaka anazy amin'izay, ohatra mitoaka ny antilahy regny. Efa midelira amin'ny Armela kony zegny anao e. He bebaka zy niany e veviagny efa mamiko e. Ô Raissa e! Aroko vavy e, sokafy koa ny varavaragna. He, antegna toa boka raha fa voanabavy fo ekiny e. Ia, mandroso anarana dahy e. Ana io atsy efa mamy koa Léopold. Ia eh, somary nigegiaka hely fo ndraiky ta fa mbola mahazon-draha ndraiky zay. Nanakôry ma? Ary natao niany mba helahela hely nandre nanakôry ma toy ato? Karaha fa haligny fahitako andro toa ndreo. He he, nianatra leçon zay i ranadahy e, satria baka examen-nay fa tsy ho ela, amin'ny semaine ambony izy agny, ary efa hainà hiakatra troisième année zegny tsy môramôra ranadahy e. He he, marigny zany Raissa ô. Ataovy tsara be ny fianaragna ranabavy e, fa ny naha fahitana toy aigny nipotehin'ny fitiavagna, kay voatery tsy maintsy miatro fekiny aminà. Eh ale tsoriko aminà feky ny marigny niany Léopold e. Ah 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 ia ia nanakôry e? Hitanao boka ry Mela nandeha igny de nanambady lalahy mpiasan'ny sambo eh, ary misy vôla koa, ary enà kony nampitrahany vôla fa tsy saiky naboako koa anà. Karaha nisy fatsika aby kony amizalahy mitsatsaika anahy miaro ny vavony zany ndreo eh! Ke ke zany moa raha fa ela be zare niaraka tsy nambarana zah. Tsaroanà tamin'ny hetsiky nandeha tamin'ny Grand Pavois tamin'ny teto igny voalohany kony zagny e. Ya, tsaroako, tadidiko jigny. Zay nividianana sijavony. Izy tamin'igny boka nitantara lalahy taminakaha. Ary efa hehenà zay tamin'izigny nikoragna lalahy marigny. Oa zala! Anao dia hamono zah raisa oe! K'zy zay vao nanivolagna zany, afa roa tagno lasa zalah zay ee! Kermela zay zany misalolalola Majunga ho eto fogna. Ia, mazava be fa aketo tsara be n'izy misikeo i. Ary izy agny zay kony tsy nampianarin'ny lalahy io eh! Ary by kibo koa. Ary za mahita kibonazy agny zay efa dimy vôlagna eh! Moa! Tapaka tadiniko loatra eky zah zany eh! Maty ery Mela zalah eh! Hee! Saiky ny Mela zalah namadika zah eh! Zalah tsy nambarana zah baka eh! Maty zalah zah eh! Ke ho atao akôry moa zagny Léopold ah? Zagny ny tiany, igny hitany fa mety, ampasoa izy igny ke nibanjaiko fogna. Za ndreky kony ndreky nanao tohagna azy tam fotoagna io fa izy tsy tagnaka e. Eh! Marigny zany Raissa ô! Tegna zalahy ndraiky olo tsy nagnano raha ratsy azy, nagnaboaka izy tam mazava, nampahay izy raha maro, nampianatra azy, de mbola saikiny fô zany nandatsaka ny tsatoko zaho. Eh! Izy koa eto za mivôlagna azy Raissa oe, tegna apetrako mitsy vavanahy fô ko mbola misy razagna edy antegna ologno jiaby samby am razagnanazy. Tsy mety hiadagna ny vadiagnanazy zany ary tsy maintsy anignena ny tongotro aman-tagnagna. Izy koa fa regniky edy raha nivolagnina mahakasika azy igny Raissa, karaha natsoaka agnatin'ny fôna ato misy raha jiaby momba ry Melana agnarany fa koa masy tsy tsaroako. Razoko tsara bôka na fa matetiky fanojy azy Majunga eto. Ia oe! Za izy koa magnano bazary ake regny matetiky fanojy azy Amabibo ndraiky jusqu'à agny Analakely akagny. Ke tegna be kibo izy akagny, tsy vandinà zany eh! Tsy vandy Léopold a, sady izy ko nikoragna aminakahy ko e. Dimy vôlagna eh, tsy anketsika. Ia, dimy vôlagna, izy lasa tiako ny nagnambara zegny zah e. Ary izy akagny tegna manam-bôla Léopold a, isaky izy fanojy zah kony izy magnome vôla zah fogna e, amezany l'argent dépense hely aby, ndraiky roy aligny, dimy aligny e. Hitanà silimanakà raiky nazoko farany tam 26 igny, efa izy edy nividigna e. Ary 80 izy miaraka amin'ny kiraro. Complet ny nay roa fa tsy nambarako anah ndraiky eh. Dikan'izany boka fieritreretako azy mety misy ny laharagna telephone-nazy aminao. I aminakà misy. Ah misy ty basy ilaiky. Tô Léopold. Ndraso basy. Zay aho. Azoko izy tô. Ndraso somary testeko antsovigny hely kony izy tô Raissa. Ah mbelako izy tô sintra maraindraigny feky magnantso azy eh. Zay feky daoko. Oaziko ny hafaka antsovina fo na dia handro aligna e, satria abaka vadiny misikeo mety nandeha niasa sambo akagny. Za matoky izy raiky fô ka zeo i. Ndraso kony, somary zavagna hely lera an 10 aligny zeo. Ndraso antsovigny feky eh, ndraso antsovigny fa tsy tafa zany niany. Ah! Tegna misaona zalahy eh, oaba be. Allô! Oui, azovy moa i azafady eh? Le ologno nifitahina tamin'ny ora farany ty sady nitopahina ambavafo. Léopold? Oui, c'est moi mazava ho azy. Ah, ke karakôry e? Ino maresaka anah akôry helahela agny zay ô? Akôry fiarahagnao? Fy, resy Raissa. Vay avy mirediredy mitsy. Ary raha tsy ampagnahy anah zany desidesina aminakahy toy. Zao koragna ambarako anao ary mila tsindria tsara be or diniho tsara koragnako toy. Anah mieritreritra anah tana fa mety tsy hiadagnanao igny vadiagnanao igny. Ary tsy maintsy anignenana tongotro aman-tagnagna. Eto za mivôlagna zany, tsy hanatsara baka za zafin'i Joro toy. Za olo tsy nagnano raha ratsy anah k'iny fitahanah ndraiky. Asa na ino koa anah koa mbô nivôlagna raha marigny sady tsy nivôlagna marigny. Nagnano départ Johnny fa tsy natana jep départ Léopold. Vao hiafaka androandro matôsy lakady lavalela. Ya ya, misaotra betsaka tamin'ny koragn'i Léopold e. Aza magnantsokantso za kena koa fa raha magnano igny koragnina aminakahy fa halan'ny vadiky, ok? Sady za toy akato fa hiteraka, tsy tiako mesimesy aloha aminao e. Ha! Za mbarana mba tia salao aminah koa. Noho ny zany ndeha anao avy tagny anie niresaka toto za mahatonga za mivolagna zany, za niantoko anao. Hum ary ino moa raha mampinehanehana magnantso za aky? Za kony nikitikitiky nagnantso anah fa nanikitikitika nagnantso za e. Ary matoa za nagnano depart Johnny anao, anah fa tsy ilaiko. Point. Azovy moa mila anah koa tsy nantelatelaka nandeha nikoragna taminakahy za mba ndeha soa iantoha fianaragna anakahy ha! Za ndeha nataty nampivoatra anah koa kalifahan'olo ha! Ok Cléopaul a! Tapahiko téléphone i ah! Ha zalah! Zay oky ny atao hoe hafokamamo zany eh! Ny savamboany toaka anah nigiako teo igny. Ouh! Ih! Ko misy fotoagna hitako am lalagna, fohifohiko tefa maso fogna. Ary enah higadranay olo fa misy vola be okagny zay. Ia, zao ko ataony koragna Raissa e! Anah moa zany nagnambara raha marigny zaho de tsy afaka koa zah tsy hagnambara raha marigny. Misy raha volagniky aminah tegna matevigny am fiaignananah raha toy. Mba ino eky zagny Léopold? Anao edy Léopold aza magnaraha mahatetry fônakahy akeo e! Izy koa resaka fitiavagna raha hikoragnesanao ake, tonga de efa janono edy e, za mbola tsisy tidriky am raha magnanjagny. Non Raissa, mbola tsy agny mihitsy ny koragnantsika eto fa mahakasiky ran-tanàgnagny fô ndraiky. Koragna karaha tô i tany Raissa oe, fa roa tagno zay nilôsogno de misy vaovao tegna ratsy nafaiky mihitsy vaovao io tam tanàgna tagny fa mbola tsy ary nambaranay nazy io. Mbô vaovao ratsy be magnankôry koa zagny Léopold a! Tantareo edy. Eh eh, tegna malahelo mitsy za mita sôranao io ndre sôra helinao io raisao. Anao mbô tegna lazain'olo vaiavy mafy marigny satria aho mafy koa mbô ny fônao ao. Anao eky le atao hoe mahery fo ny fianakaviagnanare jiaby. Mbô za hôlakôlaka edy koragna Léopold a! Mbô volagno eky, za ko fa ty tandregny e. Hitanao raisao e, nisy fotoagna baka anao nagnano nagnonofy hoe izaho zay na nagnonofy misy olo maty aminay de nisy olo nalevigny. De tamin'izigny fotoagna igny zany mamanao niala helivy tamintsika tam bord tarô iagny, izy tagnatin'ny tôbily zany, direct accident tam lalagna zareo tarô ta Berivotra tarô nitrangany loza zay. Ke voatery tao zegny mamanao agnisan'ny agnisan'ny ah. Agnisa agnisan'ny ino? Ah ia, calme, anah karaha fa angala kiraro, ie aza beka magnano ity e, agnisan'ny maty e. Humm zagny eky e, anah io ndraiky tsy mavandy. Marigny zany raisana, nia zany navony izy tsy nambaranah satria mbola maro ny tanjogno zay indetanao. Ave koa ma anah mbola mianatra sao de tapaka gn'edagneda ny fianaragna, tegna tsy tianay mitsy e. Humm marandraigny be za mifoha igny direct fa mandeha mitady armela agnontiniako raha zegny. Mbô marigny tsara be ndraiky raha zegny Léopold a na za misangisangy ratsy aminakahy ake fa fonakahy zegny kony tegna fa marary e. Zay baka le volaniko aminah toloy mila calme aloha anao za fa hiatrika examen anie na io e. De armela mitsy anie nagnamio sosokevitry resaka aza ambara Raha mamany tsy nisy zany sady aho fogna anah tsy vita fianaragna na koa harary fo lasa zahay minday gidragidra be zany. Ma, nankôry koa raha magnanjagny e! Ehe, misaotra nagnambara vaovao feky Léopold fa za zagny ndraiky kony tsy haiko raha atako e, nalemilemy naregny raha nivolagnina azy. Calme aloha anao, calme, aza magnanina fô nao niany torogna ato sahiragna edy koa zaho de. Efa roa taogno lasa zay avy nambaranare raha magnanjegny? Ya, ya. Are lah maseky mamono ologno. Non re sa fitsinjovagna anazy za raha jiaby zany ana ze hagnano examen alefaso tsara be lay vo magnanaova mangala manaova troisième année io ianao. Ary za akato fa niomagna vognoko tongotro aman-tagnana koa amy resaka fihodiana zany. Hay be na kofa tonga an-tanagna agny le olo avy an-tagnana zany tegna tsisy. Ninona moa efa tsisy de iadana koa moa zany tsy hainà. Fa za ndraiky ndray an-tagnana anao resiko tsara be ny momba anà jiaby jiaby fa aza matahotro am resaka ny fipetrahagna an-tanàgna agny. Fa raha ohatra ny tegna mampakalma fo anao de tsy magnino, ampiakariko ho lasa vadiko anao ary tsy hijaly zany. Andeha aiza moa tsika tô e? Anah magnarafagna fa tsika andeha toy. Karaha entigna anahy ndraiky lambanahy jiaby ndraiky entana magnani. Oa zalahy e, teny gasy be zany mazava e, atsika andeha toza. Ô Stefano ô! Ô le kamarô lahy igny e! Oe, ke karakôry? Ha, mandroso areo e, mandroso, ha, ery ragnamo sao ihany. Ma, mahagaga zah kony ho ana dia tô e! Bon, kabarinareo zalahy. Bon, kabary malôha tsisy e! Fa ragnanà tô igny aterigny aminà ôtô satria mô zahay tegna hisaraka e, amezigna anazy. Voila, nanankôry e! Za tôjo fa hoe atsika kony tsary nisy koragnan'ny fisarahagna zany e! Atsika mô niady sa za nagnano raha tsy tiana? Hehe, hafa lera magnôva ny bandy e, lagnilagniny igny dônko ny fiarahagna. Bon, ambelako eo areo e, amboaro koragnanare alamino akagny, eky be vadivanahagna zay efa tonga akà koa ray aman-dreniny an-tragno anah agny. Oa! Jao fa halako edy raha magnano iny ihany e oa na ampodiana zao tô tsy doko akato. He! Calme anao ragnah, ato tragno, ino ma raha mahakoropoka anah? Vôla anie misy koa e! Tsy haiko baka hoe ino raha tegna tianare ahatongavagna aminakahy to. Izy efa manambady akagny, ana zay midoko aminahy akato, tsisy raha jalana, vôla misy, tragno misy, ary anah tompon-tanagna akato, zaho olo hena. Ka za sy kezany baka hanjary vadinà mô? Mazava ho azy fa za vadiko enà ke. I koa resaka kibo i mbala tsy asiagna problème aloha aketo satria zanaka namako io mbala mitovy zanako zay. I zahavany fô kofa geda i tsy ariany zay. Hum tegna nanignenako baka nahay ho areo i. Kaiko moa nareo i lalahy maro mantso-doha be magnany. Ah tsy mantson-doha zahay o fa fandimbazagna fô place. Iny mitovy filoham-pirenena misolo e. Tamitry ny mandany olo araiky. Misolo koa hafa. Miseho e. Tena tambitry mandany Jofa oe. Zah koa mandimby. Malala he! Zah tô tsy kiraro ken diso solosoloagna io o! Tegna azafady fa tsy mety aminah. He! Zegny! Ary mandihana anah, ndao! Etsy tsy vola azonah, ary anah mantetetika andeha am Jofa ao agny! Izy fa tsy mila anah, matoa na fa nateriny atao fa tsy mila anah o! Ndao anah! Ana zay miboaha, miboaha! Ehe, za boka ramose za tazany moa za geto baka tsisy olo idôgna ko miala akato. Ary zay! Ana zay, atsara hoe midôko aminaha akato. Re valivalizinà re ndraiky lamba re, ataova rô ha amizôro nareo, ato ny tragno. He! Tsao akia ana hagnano fitenin'i Jôfa hoe Kômarô! Aa tsy Kômarô agnarako, Stefano. Mananignenako zalahy nagnano raha nagnanto eh! Za zay oe nakôny dôko tam Léopold tagny fogna tegna tsy voapasipasy be nagnanto ary tegna fa afaka bac afa nianatra tamin'ny université lestikiny. Eh wana ô! Agny edy Raissa sy Léopold zay o heky be fianaragna anjare zay afo vita ary za ze toko moa de nitsihaka agny kibony hentigny fianaragna tsy efa eh za tegna vonony hiadako eky eh na za tsy afaka bac fogna ty ty tsy ty ty tamenantegna sy ndraiky eky antegna nitondra boky be tô de aminazy igny ary za ze ko ndifona am Léopold akagny tegna afa tsy resiny hazoko antoko zany. Tsy maintsy ariako akatsepy ty. Eky zah ty ty hinam ndraiky santiko anazy jiaby. Ako izy mizaha olo demerde mizaha olo angala izy valy. Za nefa mitarimy izy magnano baba mivitan'olo. Mbala tsy hajainy koa. Oa Stefano ô, atsika tô mô raha andeha aiza mahazo lakagna be tô, andeha Soalala sa ho aiza? He, madamo a! Atsika andeha angala tsitsiko hely agny aky atsipy agny. Mbô mila mangala sasasatra hely fa mahatakatra siasiakana an-tragno fa tsisy azono. Ma, nahazo ny raha tahorako baka ranomasina be tô eh. Olo mandeha katsepy zany kony mandeha bac e! Na mandeha lakôky. Nentsika ndraiky nampahazo lakagna geda boe tohogno ehe e! He! Toboka heky ny ramigny ta, ary tô heky ndresy. Heky nandihy nitelitelka ndy regny ndeha ndrindrigna vedette regny, aa tsy azo regny tsy haintsika ndresy. Tô raiky tô fa mbô haintsika ndresy. Kay katsepy zany amo raha lavitry boe. Salama tsika fa marindriny halankoko ambadika ka agny. Fahitako antsika toa ndreboka karaha hainy tsofotro agnaty ala fogna. Zay ny atao hoe mangala tsitsiko. Zay. Tonga atsika e, misoa amizay ny ana. Nda mandeha migodra regny agny mitsolotsolomagno are miaraka hotridrakabato regny. Arô ana mandigny zah milampombato be rô hagny. Zah melakagna atao ambadika ka. Moa zah tô zalahy asainay lavitry moa zah tsy mahatokagna. Wah madama ô! Za toa mihilakagna ambadika ka hein! Halako zalahy tsy matoky olo magnanio eh! Haika za ndeha agnariana anako nivadika eh! Ao ary nda malakilaky basy. Maha amboreko ana zah zany eh! Tsisy olon kinoa anao eh karaha hiaka aby raha hita. Alankoko ndraiky kalafoba fôkony raha maresaka aketo eh! Ary Stefano hagnano handroho lakagna akaho tsy nety maheno boaka ato. Ah! Ma! Ary tsy efa izy lesy ho lavitry be ho an'iny? Eh roneh, maty zalahy zah eh! Mbô ino eky raha atako toy ny an Zagnahary eh! Raha hamono zah moa plan'ologno regny sa ndeha agnary zah atô? Eh maty zalahy zah, ela eky nivandrivandragna moa tojo raha eky ndraiky tô eh! He! Antambako me! Fialagna zezy za fa izy eh! Igny action natako igny tsisy olo maharaka igny. Ah za tsy hidoko am lampom-batobe aketo eh! Za makimaky am sisin'ny alakonko igny, za niany tô mahita hôlogno fogna. Elagnelany niany tô fa nôjôlogno fô za niany kô mahavy lavidavitra, na hôlogno mpangala drakaka na makamba. Kay saiky i Stefano zalahy nagnary za. Ewa na ô, tsy agnadiako zare. Za ny tegna alefako am raha tô fa tsy zare. Ary za zay kô nagnaraka koragnan'i Léopold edy nidoko taminazy igny tegna za tsy voaraha nagnantô eh! Ary za kô tsy maty am diany raiky tô, helahela ko eh tsisy androny malôha ko ato ato fô hamono za. Huh! Huh! Ary rano tô ho anasoro. Maty eky zalahy za, ary antegna tsy mahay milomagno. Ary halankonko areriky tany misy antegna tsisy mbô tany tokony hidôhidôhagna tsisy rano. Eh eh, andraso aloha andeha nitotry rô amin'ny vodin'ny FFB rô za rô helahela ho azon-drano andinidinihako azy. Zany hono misy olo mitetiky kakazo. Andraso andeha hitôky edy sa marikidrikitry aketo zany eka? Ma, farifareto ho anà zany. Misy ologno ô! Misy ologno moa zany? Azovy moa zany e? Sody kalanoro ary agnaty ala koko ty zany. Mila mail anao mandre sody maty bonheur ato mbola tsy amin'ny androko maty ato. Azafady edy, misy ologno magnaty ala toy ato? Olona very aho sa olona manakory? Ya, misy olona ato e! Azovy moa zany agny e! Ma, za lalahy e! Mbola tsara na? Mbola tsara koa anao. Inona dinao aty ala be ty mademoiselle a? Ma zay ho ananarian'ologno lalahy e! Vonjeo lah za azafady fa maty agnaty ala ato za hô tery an-tanagna igny. Hono hoa mademoiselle, anao mipetraka aia? Za mipetraka Majunga ato. Avy a Majunga zany anao narina aty? Akatsipy anie misy antsika io e! Ia! Tegna andeso mody an-tragnonà za lalahy izy koa mety mbô azafady aminà. Za zay io fa hody fa rano io koa efa hiakatra tsy mbo matatra zagnahary olo nagnary anao agnaty ala be ty e. Anao bevoka be magnan'io zany ary ny vadinao. Tegna nariany za he. Vonjeo lah za lalahy e azafady. Tsy matatody vadinao zany sady milefa didy andao tsika hody antragnoko any. Karakaraiko anao tonga any. Ia misaotra betsaka basy lalahy e ndah. Laka nandesiko ty somary helihely fa anao tsy mila ambory. Humm! Lakana hely toa mahatonga antsika amin'ny ranomasina be io. Mahatonga antsika roa tsara be io na kakazo tonga an'ity. Dramana madama mozely fa tsika hody e. Eh misaotra betsaka anah lalah eh Zagnahary agnampy anah am zavtra rehetra kasaina ary enah tegna za matahotro fa tsy maintsy misy cadeau amekena. Tsy mila tambiny be aminao za madama fa aigny tovizana io eh. Fanaviko. Zay fa lasa tsika fanao zambory fa manjary mivadika tsika anao ko ambory e. Madre, ary milamigny raha an-tragnontsika ato zany, any injovy avy moa mipetrapetraka ambony latabatra reto, atsika moa misy vahiny sa manakôry Katy o? Ia, Léopold ho avy ake miaraka am ravinanto zany. Ha! Vita marina fianaranreo zay e! Ravinanto iza? Eh tsy haiko e, mbola surprise zany hozy izy. Aa! Olo mbola lavitry be fa ametranao hanigny otrzay? Ary izy kony efa nivolagna taminah fa miparikazy zany e. Aa! Fa miparikazy eo izy? Afaka zany e. Ehe tsara zany ka! Tsara zany, za koa mba te hita ravinanto zany, fianaragna vita, nijanona am licence zany izy fa tsy nanohy hagnano maitrise eky. Ah mety mbola hanohy donc hoe satria zany baka hoy izy igny. Ah aleo izy mbola manohy fa za tsy te tsy izy hijanogna amin'ny diplôme diplôme licence zegny, tegna marigny zany. Mandroso anareo e, aza mefa hafa fô za ndraiky mitariky koragna jiaby avy ato. Raha atahorako amin'ny fotoa niany baka karaha ho alanjare fô za tô niany. Oadray, tsisy raha tokony atahoranao, za zany kandreo e, ary situation jiaby efa haindreo aby koa. Ah ody ato iada, nino ka e, ody. Mandroso! Ya i, mandroso anao madame. Oa, Léopold Anatole naventy e! Ma talaha. Ma, eh nao eh. Mandroso mipitripitraha. Oh, akory ato. Oana papane, haviko ny vahiny e. Tsy efa antitra eky hiady zay. Za le kely tsy mety antitra anao zay. Mbola masamboky lastique. Oadray. Kabary zalah. Ay, tsy de misy kabary loatra e. Zay. Ary toa mahazovy toa toa le ravinanto regniregniky zany? Oui, izy io Iadafao. Anareo bako fa nandeha aloha ke. Voilà. Ary tsy zany karaha tompoko vavy. Ya, zany karaha tompoko vavy izy io fa mbola handeha tsara be boka koragnantsika fa izy marigny izy io, raisa azy io. Ma, not marigny moa mamako. Wa zalahy ana io. Mamako tiako be igny e. Ya, aoka zay raisa, aoka zay raisa fa aoka zay o za, aoka zay. Ampangino edy izy Katy fa. Oh mamako. Ah, mangina kena fa tombon-dalagna ny hinazy. Eh, izy io mantsy tegna nampahafantarigny anao tagny izy io fa mety tsy tonga Léopold taminao tagny donc. De efa tsara levenana moa ny maty de anao avy eo ndraiky mbola indesinay amin'ny fasagna anazy agny mba tsara ho hitanà foana. De tiako mba azavain'i Léopold zany tegna ny antom-pisianao dia raiky aminazy fa regniregninay laza foana hoe ravinantonay anao, ny fahamarinana zay zany mba tianay ho hay. Zahay ndraiky tegna tsy malaigna anao satria haiko loatra fahasahiranagna misy anao ndraiky le fianakaviagna lalovanao. Ya, io moa izy novolagninareo teo igny Dandrikininy, tegna tsy honohono fa mifankatia zay toy eh. Na avy tagny niaraka nianatra avy tagny tafita igny tegna nitambatra ary matoa fa tafita efa loha raiky zahay io. Dia mba tiako arosonareo feky ny raharahanay eto eh, mba tsy ho hisalasala eky nareo fa hiomagna am resaka ny vôla zany, izy moa zany efa kamboty sy reny de tsika foiky miantoko azy eh. Za ndraiky magnontany anà Raissa, asa aiza ohatra hoe dadilahinao na mamakelinao aiza tegna tany favianareo e? Eh zay io ko nihavy an-telopolo ekagny e, commune Agnehidrano aka. Ary zahay tsy maintsy taritinao am tanagnanare zany e, satria baka Zahay tsy maintsy andeha agny ndeha hingataka anà. Avy aminjay mbô mahay fianakaviagna anà zany. De avy aminjay mila tsodrano avy aminjare. Avy anao aza miahiahy sao de hoe tsisy vôla hikarakaragna izy. Mazy matoky anà fa zahay mendriko ny lany jiaby. Zay, efa izy novolagnin'i mamanare teo igny. Aza mihafahafa anao Raissa a! Fa anao koa tia ny zanakay de miragna zanakanay zany. De ny angatahako aminareo roa, tsy mijanona amin'io licence io nareo fa mila manohy fianarana indray mandeha. Jusqu'à nareo disaka farafaharatsiny anareo mba manana master two ohatra mba reharehan'ny fianakaviagna managna zanaka manam-pahaizagna de fianaragna zay mbola zahay miantoka raha jiaby fa ny raharahanareo ndraiky aroso zany tsy sakana fa kibo mbola tsy asiagna ôlogno satria mbola hianatra. Eh isaoragna betsaka anareo fo eky managna ray aman-dreny marigny za misy ireo fa Andriamanitra hamaly soa anareo am raha jiaby tsara atanareo za. Fa tsoriky aminareo fogna i Adandraikininy eto koragna toy. Za fô zany olo niantoko fianaragna Raissa io nanomboka tam voalohany jusque tam farany de de jusque izy tafaboaka ary niaraka zahay raiki-pitiavagna aminakahy izy tsisy tia ala za mety izy io. Misy armela zay ndraiky niaraka taminakahy teo fô tagny zagny e ndesiko ta Majunga tagny kô fa dôkitô le atao hoe anjara sy lahatra zany satria bôka tsy voan-kery fa vaiavy zany tagny tegna tsy nampoiziko mitsy e tegna tsy nampoiziko izy zany namitaka za tamin'ny ora farany niaraka amin'ingaha Mpandehandeha sambo regny izy. De voatery moa antegna igny zany tsy maintsy mba zaha le tegna anjarantegna ary antegna ary araiky toy agny tsy halako tiako izy de nagniky za moa izy jusqu'amizao. Zay mbola koragna zany fa masaka hanigny atsika hihinagna. Sambako nahita an-tanàn'Antsohihy za miaro milahy. Aa ary tô aminay oe milamigny. Ary masiaka babanao igny a. Hoo papako ny tegna masiaka e, ngôvo jiaby igny. Hitanà izy nivôlagna indeso agny vadinà, nikaiky natà vady fogna nà fa za fa tsy hifamaly am papako eky. Ary za koa mivôlagna aminazy bikiby tsy manambady, aiza eky tany misy za. Sady tsy halako zany ary milahy na tsy ny anakahy de tezaiko e satria za lehilahy tsy milefa didy. Raha mbola za. Ah ouais, hitanà kalbanao idohantsika tô, vôlagna raiky fogna de le nameno papa idohantsika akato, mandra-pizavantsika tragno. De ahoana ary mialà velon-tegna amizany e? Za anie tsisy raha haiko aminantsy eto e, tsisy asa e. Kay anà moa tsy mahay asa an-tagnagno? Za tsy mahay asa an-tagnagno fa miasa an-dranomasina no tena haiko. Eh eh, tsy magnino izany e. Izaho lakagna tafiampatry agny atsika hifoegny enà miasa aminazy. Hay, tsara zany, asa an-dranomasina tegna mety aminà. Kay ve raha misy ranomasina midadasika any Antsohihy ty? Ia, tegna misy e, ary geda koa. Kapitalin-draka kony aminay Antsohihy aketo e. Tegna mety tsara aminakahy zany ravady e, tegna velogna tsika ho ato ato. Hum, mariazin'zao ve k'la maresaka amin'ny lalagna zany e? Andao koa mbô jerena zany, ary malakilaky ianao. Hum, sady ela koa moa za zay tsy ary tatô. Asa zao ve k'olo magnano mariazy amin'andro sarotro be ze io. Olo mpanambola doko manao mariage amin'ny andro sarotra ty ah! Moa Léopold ndraiky ray sarona eh! Tegna olo haiky mandresy eh! Zany? Ma ahoana? Nanjary vadiagna anjare roa igny eh! Hum ah! Tsy maintsy andianako amin-jareo agny. Tragnon-jareo tsy raha lavitra eketo. Anao aza mandeha any fa anao fa tsy tia any. Anao fa anjarako. Eh, za ndraiky kony efa tsy de manam-pitiavagna izy loatra fa ndia raha basy fa raha diako agny anie hono zare namagna. Anah aloha tsy maintsy ateriko indraindray tonga mivadika raha hafa eo a! Manjary vositra koa za. Zay. Ah, tonga dia mipetrapetraka amin'ny sezanareo eto anareo Raissa sy Léopold fa ampidirintsika amin'izay ilay olo invité jiaby satria tsy maintsy mandalo fisakafoanana tsika, ampihinagna ologno dia atao fombafomba jiaby. Dia natao le tena naresaka mariazinareo anaka mba tsy hangala-baraka ny fananam-bolantsika mba ho lazanareo koa amin'ny tanànan'i Aitsito ihany. Eh! Tegna misaotra betsaka aminareo iady eh! Tegna afa-po mihitsy amin'ny resaka fikarakaragna. Ary zao moa olo midriky force eo amin'ny varavaragna agny io Léopold a! Iada, i Rina somary zavo hely tokony olo hiditry forcé zany akao, mety tsisy invitation doko zo akao satria korokoroto be zare ndreo. Hay andaso jerevako aloha zany e! Asa olo manakory zany akato? Voilà! Raha andeha hemo anare madame sy ramose io e! Anare kony tsisy invitation e! Ehe zahay madame tegna tsisy invitation fa namanjareo e ary tegna voavy zahay zkey! Sady narendreko ne magnano lamba tsy medy am mariage to tem makato fô tsindriko mena zahavonare. Eh tegna mbô azafady aminà madame ô mbô andeha hamonjy mariazin'ny namanay bka zahay. Ah ino ma izy toa iato ino? Eh olo re zany baka mbô niditra akato ndeha hamonjy mariage zany naman-dre zany baka asa Léopold asa Raissa tsy haiko. Ay, ambilao ry zareo hiditra e! Manjary lasa savorovoro ndraiky sakoroka amin'ny fety eto le raha. Mandroso anareo. Mesezy malalaka ao zareo de amboaro sakafo fanako zareo. Ah, ary mandroso are. Humm humm oa Léopold a, mbô zavo hely edy regny humm a, vongovongon'ino loatra a. Humm! Ary milay igny matsôraka katalandôha igny. Azôvy namana igny. Mety igny le gagnôtan-dre mpiasan-tsambo zany. Hey! Tsisy dikany. Nangalako zesta hely baka zare niany. Milaza re hita azy. Mo mo mo. Andigna tonga toy e! Ooh! Masaiko milelatsoagny aby zaho aminà niany madamo e! Arahabaigna nareo roa fa nahavita soa. Ary za tegna mifona aminareo Léopold fa tegna diso za. Ary koa tsy lalahy i, za tegna anaty tandrano tagny e, ary kipy tô tsy nihinazy igny. Koa mety aminà Léopold ampodiano vavana tanà igny fa tegna tsy zakako todiny e. Ary zay ze tegna départ zéro ary voa tadia asa ramose kisikey. Hum. Zay avy natsara nanenigny moa. Za koa tsy managna alahelo aminao ry Mila ô. Zay tanà bôka efa sambatra vita mariazy agnabon'ny alitara zay. Tohizo feky ny vadiagnanareo agny. Sa manakory re sa? De mahita mitady anareo ô. Irin'ôlogno fa tsy agnir'ôlo. De zay ingahy e, magnaraha dianay. Ary hozonina tany Léopold taminà igny, anio tsy mandaitra aminà. Ambadiky bongo fa 330 zigny e, tsy andaitra aminà, mba tiako anà hita soa koa, agny ka tsy epy are magnano mariazy. Ya, misaotra betsaka Léopold a! Fa zahay roa ndraiky moa mbola manjary mahazo matotra eke mihinagna aminareo akato? Oui, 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 tsy magnino fa raha akato anie tsaboran'ny mpanambola izy ty e, mahazo homagna. Ny azony atao de nagnantso olo jiaby le bazary igny na mpivarotro lako na mpivarotro hena. Amin'ny magnaraka antra ataoko aminao eh, aza magnano raha mampalahelo olo eky, sao de ela gagno mariny anah koa ifitahinao he, io eky dôko tegna ifatesanao eky eh. Pah igny tsisy androny eky baka eh, tegna fa hanatra ho anakahy. Natolotry ny groupe Tsikwasaka ho anao teo. Ny tody tsy misy fa ny atao ihany no miverina. Tantara nosoratan'i Franco Razafimbolava. Ireto avy groupe Tsikwasaka namelona tantara. Marie Armela. Raveloarisoa Raissa. Erika Cecilina. Ratsimbazafy Violence Katy. Clario Faido. Zidio Tapelapelaka. Stefano Razafimanana. Joe Ory Léopold. Jofa Mahay Misaoma. MC Mandresy Benjanahary. Ary Franco Rasafimbolava. Ny tody tsy misy fa ny atao ihany no miverina. Nandrindra sy teo amin'ny lamara teknika, Franco Razafimbolava.